Ny mety tetry ny andro ny an-dranomasina ny alakamisy 4 aprily 2022 amin'ny 9 maraina hatramin'ny zoma 5 aprily 2022 amin'ny 9 maraina. Ikorotana trano ny toetry ny andro any an-dranomasina manomboka eo Toliary hatrany amin'ny tanjona Angotsy, vokatry ny alondrano ateraky ny Varatraza. Anonja be na herin'ny ranomasina ary mety hatratra 3 hatramin'ny 3.5 metatra ny ahavon'ny onja. Iseho izany amin'ny anio alarobia 3 aprily 2022. Vokatr' izany dia mahazo filazana fampitandremana amin'ny loko mena ny eo anelanelan'ny tanjona Vohimena sy ny tanjona Angotsy. Entanina ny rehetra mba hanaraka ny toromarika eo mena manam-pahefana isa tokony. Ho amorontsiraka Atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Andrahoana mety arahana orana tandrivon-drahona ny alina. Ho avy atsimo na atsimo Atsinanana andrifotra ka ho 27 hatramin'ny 7 km isan'ora. Anonja be ny ranomasina, ny ahavon'ny onja 1.4 hatramin'ny 2 metatra, hatratra 2.4 metatra rehefa manakaiky ny tanjona Angotsy. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro dia anorana malefaka mety araha-kotrika indraindray. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 12 hatramin'ny 20 km isan'ora. Anonja be ny ranomasina ary ny ahavon'ny onja 1.5 hatramin'ny 2.3 metatra. Mahanoro hatrany Tolaniaro dia anorana malefaka. Ho avy Atsinanana ny rivotra ka ho 12 hatramin'ny 20 km isan'ora. Iodina ho avy avaratra Atsinanana atsimo Vangaindrano ka ho 20 km isan'ora. Anonja be ny ranomasina ary ny ahavon'ny onja 1.5 hatramin'ny 2.4 metatra. Tolaniaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena dia Ibalika ny masoandro. Ho avy Atsinanana ny rivotra ka ho 7 hatramin'ny 5.70 km isan'ora. Anonja be na herin'ny ranomasina ary ny ahavon'ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra fa isy ny alondrano avy any Atsinanana. Ho amorontsiraka Andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Akabo dia Ibalika ny masoandro. Ho avy Atsinanana na atsimo Atsinanana ny rivotra ka ho 12 hatramin'ny 20 km isan'ora, hatratra 7 hatramin'ny 5 km isan'ora ny atsimo ny Ampania. Adimy mpanonjana anonja be ny ranomasina ary ny ahavon'ny onja 1 hatramin'ny 2 metatra. Ho an'ny tanjona Akabo hatrany amin'ny tanjona Vilanandro dia andrahoana mitsitokotoko na Ibalika ny masoandro. Mety arahana orana tandrivon-drahona mahalana izany indraindray indrindra ny amin'ny alina. Ho avy Atsinanana ny rivotra ka ho 7 hatramin'ny 7 km isan'ora. Hielina ho avy atsimo ny alina ka ho 7 hatramin'ny 7 km isan'ora. Adimy mpanonja ny ranomasina ary ny ahavon'ny onja 8.5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava dia andrahoana mitsitokotoko na Ibalika ny masoandro. Ho avy Atsinanana na atsimo Atsinanana ny rivotra ka ho 12 hatramin'ny 20 km isan'ora. Hotonina adimy mpanonja ny ranomasina ary ny ahavon'ny onja 8.3 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany tanjona Bobaomby dia andrahoana mitsitokotoko na Ibalika ny masoandro. Mety arahana orana tandrivon-drahona vitsy izany indrindra ny alina ary ovaova ny fitsokan'ny rivotra amin'ny 7 km isan'ora. Hotonina adimy mpanonja ny ranomasina ary ny ahavon'ny onja 8.2 hatramin'ny 1 metatra. Fampitandremana momba ny alondrano. Ho an'ny fampitandremana amin'ny loko maitso, 2 hatramin'ny 5 andro mialohan'ny hatongavan'ny alondrano vaventy. Mbola milamina ny ranomasina fa kosa samy mailo. Aza mandrika lavitra mihoatra ny 2 andro intsony. Fantary ny fotoana isehon'ny alondrano ka dio arak'izay ny fahafahana miverina an-tanety. Ho an'ny fampitandremana amin'ny loko mavo, 1 hatramin'ny 2 andro mialohan'ny hatongavan'ny alondrano vaventy. Aza mandrika lavitra na mihoatra ny 12 ora na amin'ny alina intsony. Akara amin'ny toerana azo antoka ny lakana ny sambo ary ny baka. Miala amin'ny morontsiraka ny mpanjony sy ny mpitsangatsangana. Ho an'ny fampitandremana amin'ny loko mena, efa voakasika ny alondrano na ho voakasika ao anatin'ny 12 ora manaraka ny morontsiraka. Aza mandrika intsony, ajanony ny fifamoivoizana an-dranomasina. Aza milomano intsony. Mialo lavitra ny morontsiraka sy ny tora-pasika. Mandritra izany fotoana rehetra izany, eno tsy tapaka ny vaovao mahakasika ny toetry ny andro. Izarao vaovao ny toetry ny andro manodidina anao, ary ao ny toromarika omeny tompona andraikitra eny an-toerana.